Tamina ny fankalazana ny 25 Jona, fety pirenena taty amin'ny distrika ny Porzina. Tafiditra tao anatin'ny fankalazana ny vaninandro ny renan'ny fahaleovantena, ny fahatelo amin'ny 50 taonany izao. Taorian'ny fananganan-tsaina dia niroso tamin'ny fisafoana ireo andian-tafika ny lehiben'ny distrika Laurent Edy sy ny lehiben'ny komandin'ny zandarimarien'ny pirenena avy eo anivon'ny tompom-pariky ny zandary. Avy eo dia niroso tamin'ny fanolorana ny marim-boninahitra ka telo izy ireo no nahavita be teo amin'ny firenena. Isan'ny nampiavaka ity lanonana ity ny mita be nataon'ireo mpianatra avy eo anivon'ny Notre Dame de la Trinité tao amin'ny alalan'ny fampisehonany dimy rindra izay nitory fitiavan-tanindrazana sy ny fihavanana ary ny firaisan-kina.